Efa haiko fa goaty loatra an-tegna mety voty nefa ny. Dia tonga indray ary ilay fiarahantsika e, amin'ity andron'ny zoma ity, ato anatin'ny fandaharana Destination Malagasy a. Araka ny ireny efa fampahafantarana izay efa hoentintsika eto amin'ny Destination Malagasy, eto amin'ny fahitalavitra Record Madagasikara moa izany, dia amin'ity volana febroary ity tsika dia tena hiantoka tanteraka, hianoka tanteraka moa izany tena marimarina tokoa ho an'ny mpanakanto izay hoe eto amin'ity toerana ity aty Tamatave. Dia raha amin'ity fandaharam-potoana androany ity dia i Dida Kenny indray no raisintsika ato anatin'ny fandaharana satria raha toa ka hoe ny fandaharana Destination Malagasy izay niarahana tamin'i Dida Kenny dia mbola izy tao anatin'ny tarika Welvy Waves fa amin'ity indray mitoraka ity dia hoe izy irery satria dia efa mandeha irery ihany koa izy amin'izao fotoana izao dia andao ho raisintsika satria efa miandry antsika atsy amin'ny ary amin'ny toerana ery ihany koa Dida Kenny dia tonga dia raisintsika dia ndao indray ary e! Nefa minahy io izy tsy haiko hoe ino ny tokony ataoko fa ny izaho sangany e fa raha io tsy zaraiko fa nanao koa mbo mitretre izy koa voa mety iny ihany izy ho aminay fa maraina mbola tsy hafa tsy mety zatra saigna ko maharaka fa voako jamba Pirivoafa tsy mety zatra saigna ko maharaka. Dia raisintsika eto amin'ity toerana ity amin'izay Dida Kenny a, araka ilay noteneniko vao tsy ela teo fa eto aloha dia mamerina ny fiarahabana ho anao, miarahaba anao manokana indrindra amin'ity taona vaovao ity. Dia taona vaovao dia mety maro koa ny zava-baovao indrindra hoe en tant que maha artiste anao satria ny fiarahantsika farany teto amin'ny Destination Malagasy izao dia raha tsy diso aho efa 10 taona sa 9 taona lasa mbola nareo maromaro. Tsy haiko na tadidinao iny fiarahantsika tety. Saroako iny ka. Ya ka bon voalohany indrindra aloha miarahaba anao koa Mirna, dia miarahaba anareo izay mijery amin'izao fotoagna izao agny an-tokantragno, Ty Da Kenny eto amin'ny Destination Malagasy aty Tamatave. Welcome. Welcome. Zay le hoe tafihanay mihitsy nareo aty Tamatave. Natombokintsika tamin'ny Rotsimanina ny fiarahana dia ity zoma ity sabotsy manaraka ity Dida Kenny dia rahampitso andron'ny Saint Valentin eto aloha dia efa arosoko sahady ny fandaharam-potoana hiaraka amin'ny Denise sy Shyn isika dia ho averintsika izay fiarahana izay ny lahady dia ny zoma manaraka amin'io misy artiste mbola bomba be ho raisintsika ihany eto Tamatave izany hoe ity volana febroary ity miaraka amin-dry Ry Judas tsika miaraka amin-dry Ry Jack Da tsika tonga dia hoe Tamatave iray manontolo, Tamaga. Tamatave hiringiriny. Hiringiriny. Yeah. Ok ary e, inona ny vaovao anatin'izay resaka la musique izay Dida Kenny? Ankoatra ny taogna vaovao, tsika moa zany zao taogna 2026 e, fa ankoatran'izay mbola maro be ny vaovao akao, agnatin'izay misy ataoko hoe hira vaovao maromaro ho avy akeo, Misy an'izay hira iarahan'ny artiste Tamatave marobe zay koa ho avy an, mbola agnatin'ny fikarakaragna an'izay. Mahakasika an'ino io hira artiste marobe? Resaka resaka Tamatave. Resaka Tamatave? Ia. Aha. Dia raha ohatra indray hoe mahakasika an'izay vaovaon'i Dida Kenny manokana izay, ny fandehanana solo indrindra indrindra, satria nisy hiranao tena nandona fo be indrindra amin'izao ankatoky ny Saint Valentin izao dia mety hisy ve ny Anisan'ny mbola hoe handona ny fonay manaraka ihany koa satria izay izao miandry hoe ahoana indray ilay voninkazo, ahoana indray ilay mandona fo. Ya e, izy io moa zany hirako moa ka zany hatreto le hiranay an, plutôt mitantara resaka hoe fiainam-pitiavana tsy am'le mahazatra fa somary am'le hafa kely zay foagna. De tsy haiko moa izy ity amin'ny taogna ty fa eo moa mahita ananjy raha ny tegna marigna koa moa zegny za misy olo mieritreritra sady de k'ino moa ka zany en tant que izy hoe artiste koa en même temps beatmaker sady technicien na studio. Ah d'accord. Ya, de araka fieritreretan'olo ananjy moa zany hoe mitagna studio zany de hoe sy de te kamoaka hira avao fa tsy magnano karahan'zay fa mbola variagna mikarakara le namagna artiste marobe reo de Miankina amin'ny zava-misy akeo zany anie, arakaraka ny aingam-pagnahy koa zany karaha zay. Zay koa no mahatonga ny artiste sasany, indrindra ho an'ireo tsy mahalala anao hoe zay no tena andraikitrao ao anatin'ity resaka la musique ity hoe hum io efa tsy manohy la musique intsony, io efa tsy mihira intsony. Misy mieritreritra an'izay fa nefa tsy marina fa ataoko hoe miara-miasa zany de somary afaran'le caméra kely zany antsika mba mijery, mba mikarakara, maromaro zao ny album Agnaran'le studio manko Fevo One, agnaran'le studio tazomiko de maromaro album hivoaka surtout amin'ny taogna ty. Misy album zao koa album-n'i Keisha. Ah, anao daholo ny ambadika ny Album-n'i Keisha, ho avy koa zao ny an'i Shyn tsy ho ela, ho avy koa zao ny an'i Kakanjila. De misy koa ny an'i SM Mafia, maromaro zany de tratra zay de tsy de tafihetsika loatra, na za ndray misaotra anareo mba mi-inviter anahy mba miboaboaka kely karahan'zao za fa raha tsy za za amin'ny studio fogna za zao. Ny tena marina ange zany tsy hoe Dida Kenny no takony e, fa Dida Kenny mihitsy ara kay manosika misy ataontsika hoe collaboration raha zay angamba no ilazako azy hoe fiaraha-miasa amin'ireto artiste zay efa kalaza notanisainao teo zay satria raha tsy hiteny an'izany Kakanjila zany koa tena hoe chapeau. Marina zany, karaha zay zay zany le izy e, le olo zany mieritreritra hoe ah mety nijanona nihira tsy nijanona mihira fa mbola agnatin'ny tegna mikarakara fa zany hoe efa tsy maika be mamoaka raha tsony fa mandeha milamina eo foagna, sady zay le hoe misy ohabolagna aminay aty zay hoe Homan-draha mahateky hono tsy mahameky, zany hoe raha mahampy tsy mila mampihazakazaka mihinagna anazy. Mbola maro aingam-pagnahintsika fa ho avy akeo avao fa. Ohatr'izany le hoe rehefa mihinana zavatra matsiro ianao dia tsy tokony hohaninao matetitetika iny matsiro iny fa izy le hohaninao tsikelikely iny mampazoto homana anao hoe mbola te hanandrana an'iny indray aho. Ka zay mihitsy, zay le izy fa mbola maro ndraiky zany nouveauté ho avy akeo dia araka le izy le koragna zany Saint Valentin ty moa tsy hay hoe karakory fa na zay na zay ndraiky fa maromaro hira zany zay koa zany anisan'ny mampiavaka kely an'le zay moa zany tsy za nametraka an'izay fa araka le raha hitako zany anie mampiavaka kely le sanganasa le sanganasa naboakako tagny aloha regny zany anie tsy maty le hira zany fa jusqu'à zao zany mbola mipetraka foagna le ny ôhatra ataoko hoe agnatin'izay zao ohatra hoe tiako tia za tam'zay mbola tamin'ny OLV wave de karahan'zay koa zao misy hoe Tsikinia mbola maro be karahan'zay fa agny amin'ny réseau moa zany antsika zao tegna mamoaka nouveauté agny amin'ny plateforme koa misy koa mazava ho azy de karahan'zay. Ok ary, ndao ary aloha varahantsika ny mozikantsika voalohany a, sady ny ho solon'ny fifandraisan-tanana ihany efa niteny ianao teo hoe tiako karaza, misy hiran'i Dida Kenny nandona ny foko izay dia safidiko manokana ity hira voalohany arahantsika ity dia avy eo tohizantsika ny tafatafa. Dia tafaverina soamatsara aty amin'ity toerana ma- aleo mba i Dida Kenny mihitsy ahitsiko kely fa nisy fotoana teo ohatry ny tsy haiko nahatsiarotsiaro an'ilay namako Dida iny koa angamba. Ahitsiko kely Dida Kenny. Tsy nagnalavitra anazy ndraiky zay na dia zay. Tsy nagnalavitra e. Ahitsiko kely ilay anarana. Aiza tsara moa ity toerana misy antsika ity satria ity ihany koa no anisan'ny hoe tena malaza an'izany Tamatave izany. Amizao angamba. Zany hoe amizao angamba ny hoe afaka atao karaha zay malaza an'i Tamatave toerana aty fa zany hoe aty moa zany atao antsoina hoe Miami. Tegna fantsovanjare aty. Fa hoe i tegna maha Tamatave ny Tamatave de le avarany re. Retsy. Ya, i moron-dranomasina io, io zany tegna maha Tamatave ny Tamatave, i port io. Karaha zay. Fa aty moa zany vao tsy ela aty. Vao tsy ela Vao tsy ela aty. Ok ary. Karaha zay le izy ty. Eny ary e. Dia ndao tohizantsika hatrany ny fanontaniana. Nisy resaka izay niarahanay sy Ranadahy Rotsimanina izay tamin'ny heriny satria anisan'ny solontenanareo namana artiste aty Tamatave any dia mba apetrako aminao indray ny fanontaniana hoe ahoana ny fahitanao ny la musique amin'izao fotoana satria raha nareo manko dia efa ela ihany koa ny lona tamin'izy io ary tao anatin'ireny andron'ny groupe ireny ary nareo tena Anisan'ilay tsy azo atao n'inon'inona mihitsy fa na ny sipa kely dia efa mikiakiaka hoe dia ahoana ny amin'izao? Mbola misy sipa mikiakiaka ihany ve any ambadika any? Izany hoe io misy foana izany fombany izany satria le le raha tantarainy agnatin'le hira tsy raha hoe raha foronina fa raha iaignantsika jiaby tsiraikaraiky. Dia ataoko angamba hoe normal Raha ohatra ka hoe mampihetsi-po an'le mpankafy zany le hira miboaka. Fa hoe raha ny fahitako lamozika zany amin'izao ataoko hoe mahavelombolo ny zava-misy. Ya, satria maro be ny lalana misokatra amin'izao an, misy ady moa ka zany efa nataonay natombokanay efa nisy firy taogna lasa zay. Inona le ady? Le ady zany mba hahatonga le lamozika malagasy mba ho tegna hoe eo hivoaka magneran-tany e. Zany hoe international. Zay zany de avy akeo koa zany misy misy an'izay hoe agnisan'ny combat-nay raika koa zany zay a, hoe mba hitondra an'le mozika traditionnel surtout mba hoe mba ho ankafizin'olona jiaby e. Zay zany le combat natao hatramin'izay ataoko hoe efa misy nanomboka tany amin'ny 2012, 2013 takany zay efa nanomboka nagnano an'izay. De agnisan'ny agnisan'ny hoe somary ataoko hoe cerveau raika moa zegny zay tamin'ny fotoagna zay zoky be Shyn. Ya, de izy moa zany nizaran'le hevitra hoe misy an'izao zavatra tokony ataontsika de niaraka tamin'igny moa zany zahay nandray anjara tagnatin'le tagnatin'le hoe fampivoarana an'le mozika zany. Ya, mety zay mety vitsy aby olo mahafantatra an'izay fa zay zay agnatiny akao fô mahafantatra anazy hoe zao ny zavatra contribution kely mba natao nahatonga an'ity raha ty tonga amin'ny stade izy amin'izao hitantsika io. Ya, mety hoe olona amizao mahita hoe ah voatra be foagna le izy tout simplement fa misy zavatra atao ambadika takao nahatonga anazy tonga karaha ty. Satria raha tsy diso koa za a, raha maromaro ihany izay artiste raisiko izay, dia vao miteny hoe artiste any Tamatave dia mipetraka foana hoe ny artiste Tamatave tsy azo atao n'inon'inona, tsy azo atao n'inon'inona tena tiako tenena hoe anisan'ny ahitana fruit izay hoe manao zavatra milay na manao zavatra tsara izany ianareo eto Tamatave eto. Haika hoe izany nisy combat be tambadika Nisy combat an'izy be io. mihitsy tambadika an'io akao ary zegny anisan'ny hafatra kely alefako amin'le artiste zandry aty afara, hitako zegny marigna fa ny génération aty afara mahay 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 ihany fa na zany na tsy zegny asio respect kely ihany le zoky be talôha zany satria raha tsy nisy an'le combat natomboka anjareo talôha reo de zay nidimbiasanay aty afara tsy karahan'zao raha misy, ya zay le zay angamba ny hafatra kely mandeha amin'ny amin'ny artiste zandriny amizao. Ho anay eto amin'ny Destination Malagasy moa dia tsy manaiky mihitsy raha tsy raha tsy misikotra dia tena misikotra dia tena misikotra. Dia ho apetrako misy zavatra ho anontaniako an'i Tida Kenny fa i Tida Kenny avy eo no mamaly na azo avaly ilay fanontaniana na tsy azo avaly fa maheno an'izany zavatra teneninao izany aho dia rehefa aty ambadika ihany koa dia misy ny resadresaka izay tsy voatery hoe tsy maintsy hiseho amin'ny écran foana ny zavatra tena iainan'izany artiste Tamatave izany an. Dia matoa izahay ekipan'ny Destination Malagasy manafika anareo aty mihitsy dia miezaka ihany koa izahay manome sehatra hoe ianareo izay efa niady mafy tao sy nitolona tato anatin'ity la musique ity fa tsy hoe ilay zandry kely aty aoriana ilay efa malaza be amin'izao fotoana izao foana no fantatr'olona fa misy lalana nodiavina tao. Ia, misy lalana mihitsy nodiavina ary misy ataoko hoe misy karazana barrière tsy maintsy novakiana, maro e, maro be mihitsy, maro be fa zany hoe zay e, faly zany za rehefa hoe mba hitako hoe tonga ihany zany le le raha neritreretina na de hoe tsy mbola tegna afaka mi-profiter an'le izy à cent pour cent fa satria mbola tsy tapitra le combat fa mbola agnatiny mihitsy zay io an, mbola agnatiny mihitsy zany zay io, de mbola miezaka tsimoramora akeo foagna fa mino za fa mbola ho tratra foagna, io zao fa mahafalifaly mahita ny Basta Lion zao amizao. Eran-tany zao fa tsisy tsy mahafantatra, efa efa ataoko hoe efa ataoko hoe point raika ho antsika gasy zay, ya ary zegny koa le izy zany anie tsy izay raha natomboka ny natao tamin'izay fotoana zay tsy hoe ho an'ny artiste Tamatave foagna fa niezaka koa zany zay nizara satria nisy fotoagna za am'le za le mitagna studio nisy fotoagna za nitagna studio teny Antananarivo de niaraka tamin'ny ry Basta Lion, Mad Max regny zay niaraka tegna hoe Nisy namomoaka hira tamin'izay fotoana izay. Fa efa ela zay a, tany amin'ny ataoko hoe tany amin'ny 2016, 15 karakarahan'izany. Ka zay ilay izy mahafaly, mahafaly ny zava-misy e. Eny ary, mbola hidirantsika misimisy bebe kokoa izay avy eo fa tahaky ny mahazatra, andao indray tsika hisento kely dia avy eo tsika miverina eto. Tsara zalahy Tamatave e! Ny artiste ihany koa tsy ambakan'izay. Ny zavatra notenenin'i Tidakely io aho teo dia dia ohatran'ny hoe tiako ho fat- ma- afaka manome ohatra ve hoe inona ny karazana ohatran'ny hoe barrière izay tsy afaka nataonareo artiste taloha fa amin'izao fotoana izao nefa izy dia efa malalaka indrindra hoe ao anatin'izay resaka la musique izay? Agnisany zao a resaka fagnanovagna live satria presque le tam'le génération-nay malôha zegny anie zay boka zany anie nivoaka tamin'ny urbaine, artiste urbaine zany aketo à Tamatave fa am'zao moa zany efa efa misôkatra be le genre atao efa ndraiky magnano tropical am'zay aingam-pagnahy miainga akeo foagna zany fa ny tegna nipoiranay zany avy tany amin'ny urbaine fa urbaine zany taloha rehefa magnano ataoko hoe live aketo Tamatave tsy de misy olona mpijery loatra, tsy de ho an'olona zany. Inona no mahatonga an'izay? Satria le génération le mpankafy anay tam'zay fotoagna zay mbola tsy ampy taogna tamin'ny fotoagna. Ah, dia tsy afaka mivoaka rehefa amin'ny alina? Sa hoe ilay mozika nataonareo tamin'izany sao dia natokana kokoa ny cible hoe olona somary classe niveau? Miala tsiny aho raha miteny an'izay. Azo lazaina hoe mety misy an'izay ihany e, fa misy koa zany ataoko hoe le mpankafy mihitsy zany anie somary nisy fotoagna teto Tamatave zany tsy de karaha tsy de mahaliana anjareo loatra zany mijery an'le artiste aketo. Ah oui, tadidiko. Fa zay raha zay a, rehefa vao commence nandeha ny fotoagna, nandeha ny taogna, mahay miôva, mahay miôva, mahay miôva de efa tsy mitovy tamin'ny taloha izy am'zao. Ohatran'ny hoe tsy de mifanohana anie zany raha raha zay angamba ny azoko ilazana anazy, ohatran'ny hoe. Tsy de zay loatra angamba fahitako ananjy fa karazana hoe le centre d'intérêt mihitsy le problème. Satria tamin'izay fotoagna zay tsy de tsy de nasian'olo valeur le urbaine. Fa le hoe rehefa hoe hagnano mozika zany raha vao tsy magnano tropical zany de tsy tsy mety. Zay zao anisan'ny barrière raika tamin'ny fotoagna zay fa zao zany anie efa tafiôva tanteraka mihitsy a. Efa maro zao magnano soirée ataoko hoe tout toutes les semaines misy soirée fognany de tegna hitanao fa misy olona, ia. Na sao de hoe koa hoe ny fijerin'ny olona hoe Tamatave tsy tokony hanao urbain fa hoe resaka tropical. Fa hoe tokony tokana ho an'ny tokana ho an'ny fiaviana hafa ohatra ilay urbain. Tsy haiko a, ohatran'ny hoe mandinika an'izany zavatra Izy io moka zany karahan'izao Mirna io fandehan'ny raha io zany anie tsy de nisy raha hoe araka ny fahaizako ananjy tsy mbola nisy hoe to de hoe toro lalagna be hoe Tamatave tokony ho zao. Fa misy raha zany mandeha mandeha ataoko hoe automatique na ataoko hoe naturel zany satria izy io an Ataoko hoe efa port farany maventy à Madagascar zao aty à Tamatave. Ya, zay reo atao hoe capitale économique hozy zareo. De ny ankamaroany zavatra vaovao jiaby alohan'ny ho tonga agny amin'ny centre mivoaka Tsy avy maintsy aty. mandalo aketo. Ya, de lasa zagny aketo lasa maharaka be am'le nouveau-nouveauté-ndraha nanomboka efa hatram'zay io fa tsy hoe vao zao ny tantarako saingany. De donc angamba hoe le izy Tsy hoe nisy torolalana napetraka fa raha tonga automatique le raha tonga naturel zany le izy, karahan'zay le izy fa fa zay efa ataoko hoe efa amin'izao ndraiky izy na na zany na tsy zay nefa tsisy hoe tsisy hoe barrage be hoe limite hoe ah raha vao magnano urbaine de tsy hagnano tropical efa tsy de efa tsy agny intsony zany le resaka, efa efa tsisy loatra zany igny koragna igny taloha zany hoe ah urbaine, tropical, zao fa tsy de misy an'zay, hoe mozika. Ya, ary agnisan'ny raha raika hoe tegna nahafaly anahy koa za tamin'izay fotoagna zay a, nisy fotoagna teto raha vao ataoko hoe mandeha mamonjy boaty na mamonjy toeragna maresadresaka, presque hira vazaha foagna mandeha, tsy de misy hira gasy loatra, fa am'zao Presque hira gasy zato isan-jato mihitsy efa any angamba antegnantegnany vao misy, efa zavatra efa ataoko hoe ataoko hoe efa presque le agnisan'le combat raika efa manomboka efa commence efa naresy zany tsika, ya fa ho avy amle miditra amle magnaraka ndraika zany antsika zao de hoe mbô mbô ho fantan'olo magneran-tany zany le raha atao aketo, ya karaha zay. Tsara izany, tsara izany. Soa ihany fa nisy ity fandaharana ity mba ahafantarantsika hoe hay ve anisan'ny zavatra marary an'ireto artista ireto ihany koa ange izany zavatra resahana izany dia misy ny resadresaka eto amin'ny fahitalavitra mba ahafantarana hoe izany ny zava-misy satria ao anatin'ny fanovana ihany koa manko tsika dia mila jerena akaiky bebe kokoa ihany koa hoe manao ahoana ny kolontsaina, ny resaka mozika ao anatin'izay resaka fanovana izay. Apetrako amin'i Dida Kenny ihany ity fanontaniana ity hoe satria ianao no tena anisan'ny mihosina be ao anatin'ny lamozika hoe manosika na hoe manampy ao anatin'izay hoe resaka beatmaker, raha tsy diso aho mbola manoratra hira ihany koa ianao amin'izao fotoana izao e. Magnano manoratra hiran'olona, magnano instrumental, magnano mixage, magnano film, magnano dessin animé. Ah, izy Agnatiny daholo daholo ia. zany. Misy dessin animé gasy zay zao efa nisy zao nivoaka Legume Star. Zany hoe za zany anjarako am'le izy magnano son zegny za anjarako am'le raha. Ndraika za magnano hirana dessin animé regny, agnatiny daholo zay fa zay daholo agnisan'ny raha raika somary nampatonga anahy hoe tavela amin'ny studio fa tsy de niboaka loatra fa efa ho avy ndraika le fotoagna mba raha mba hoe mba hiboaka de tsy ho ela koa zao ho avy zay zao agnisan'ny asa nataonay faramparany teo projet-nay farany teo fara fara malemy sy côte Bekibo. Ah, fara malemy sy côte Ya, Bekibo. dessin animé gasy mihitsy zagny io saison raika niarahana Niarahanay tamin'ny Arpi, sy cinéma malagasy, tsy haiko maison du cinéma malagasy akao Antananarivo akao Ankorondrano akao. De amin'ny lafiny son ihany zany misy antsika, de karaha zay lesy fa. Eny ary. Tsara ho fantatra izany rehetra izany e. Izay koa no fandaharana Destination Malagasy efa napetrakitsika hoe hivelatra isika amin'ity taona 2026 ity an. Dia miompana bebe kokoa ao anatin'ny la musique sy ny zavatra ketrehina avokoa satria matetika manko ny olona mijery ihany koa rehefa mahita an'ilay hira milay be. Indraindray tsy fantatra hoe iza no tena ao ambadika na hoe inona ny combat ao anatin'izy io. Fa rehefa mahita hoe milay izy izany dia rehefa ratsy koa moramora amin'ny olona koa ry Tidakely Zay- manakihana an'io koa hoe Zay mihitsy le mba manahirana anarany aminazy ty tony ne. ohatr'izao fa izao ny zavatra asehony. Izy io koa magnamboatra hira io koa e, misy vita malaky, misy vita misy mandeha amin'ny herinandro, misy ny sanany an-taogno, misy ny sanany mandeha am-bolana. Olo mitandregny izy avy ake telo minitra de hozanjareo tsara na Na ratsy. Palahelo fa zay zay le artiste e, Ah. zay le artiste fa akory atao fa asa karaha asa jiaby ihany Asa zay. karaha asa jiaby. Ya. Eny ary, ity ny mozika manaraka indray dia avy eo tsika miverina eto sady mitondra hafatra faramparany no mbola hoe zavatra mila hamafisina ihany koa ao anatin'izay tontolon'ny mozika izay, indrindra hoe amin'ny fiarahana amin'ny Tida Kenny. Mandeha dia mandeha ny fotoana dia satry foana ihany koa ny resaka fa dia eto dia efa mampanantena sahady mbola ireo artista na ireo mpanakanto kalaza aty Tamatave hatrany no arahantsika. Ho an'ny rahampitso izao tsika dia hiaraka amin'ny Shyn sy Denise. Dia somary hiavaka kely ny fiarahantsika amin'io 14 juillet ho an'ny rahampitso io, ohatran'ny hoe ela be izany. Eh, 14 février. Février fa lasa lavitra be. Mahatsiaro sahady ny anniversaire ko. Fa nandeha be calendrier zany Ie, déjà. nandeha be ny calendrier satria tsy dia matetika hoe resahana ao anatina fiarahana miaraka amina artiste olo-malaza ohatr'izao koa ny fiainana couple anareo. Dia rahampitso ny eto amin'ny Destination Malagasy tena hoe hiresaka an'izay mahakasika ana couple artiste samy artiste. Sady zareo mihitsy tegna mety amin'ny koragna Tena zay. mety amin'ny koragna zay. Dia izay ny fandaharam-potoanantsika rahampitso fa ndao hiverenana ary ho hamafisintsika ny ato amin'ny Tida Kenny. Raha ho anao manokana, satria araka ny teneniko efa andron'ny fanovana isika, dia marobe ihany koa ny soso-kevitra izay hoe voaray ato anatin'ity resaka la musique na hoe mbola hampatsara hatrany an'izay resaka la musique izay. Ianao no tonga dia anontaniako satria ianao ny ao anatiny sy ny akaikin'ireo artista marobe, dia misy hatrany ny fivoriana na ny hetaheta koa, dia inona no tianao mbola hoe hiampy raha hoe ny mozikantsika eto Madagasikara na aminareo a Tamatave eto na hoe inona ihany koa no tianao mbola hoe ho toucher-na, ohatran'ny hoe eto izany mba arararaotantsika mba ho ren'ireo tompon'andraikitra ao anatin'izay resaka la musique izay. Angamba ny raha raika tiako mba zaraigna mba ampitaigna zegny aminareo izay mijery amizao fotoagna zao koa, raha misy moa manam-pahefagna moa mijery amizao fotoagna zao koa mbô tiako mbô regnin-jareo le koragna, mbô agnamiazagna valera an'le sangan'asa ataony tsiraikaraika. Fa ny ankamaroany manko zegny leran'ny hoe kaofa hoe koragna ataontsika hoe agnamboatra hira zegny, sur zay manko zany amin'ny lafiny audio misy anay fagnamboarana an'le hira, marobe zany magnano antsirambina, zegny zany raha hitako e, de nefa mahatonga an'le raha ataoko karakôry zany, mahatonga an'le asa zany tsy hahazo place-ny zay zany fahitako anazy e, ataoko foagna tsy agnatin'izay angamba le olona ohatra mi-télécharge instru amin'ny internet de tonga de tonga de taingenana ampiasina hira de mbola misy an'le potsiasitsiakitra de mbola misy an'iregny, zany aminahy zany anie tsy fagnasivana valeur-ny an'le asa Ary ho satria anareo beatmaker mihitsy manko zao zay. Zay zao agnisan'ny zavatra raika hitako hoe za manko tsy de mpagnano an'iregny mpagnandefa an'le instru amin'ny internet regny fa le fantako le valeur-n'le raha par rapport am'le namako mpagnano ananjy, ya. De angamba zay agnisan'ny toe-tsaigna tokony ovagna kely zay raha zay satria déjà zao zay efa misy tsy fahaizana agnatin'izay satria misy droit-ny daholo raha jiaby io, zay zao fa tsara mba hoe mba samby mahay an'izay le artiste tsiraikaraika mba hiakatra akeo, hoe andeha hagnano hamoaka raha mba mahay hoe zao anie ny zavatra tokony atao fa tsy hoe atao foagna de de zay. De avy akeo koa karahan'zay koa zao le resaka ataoko hoe le fifagnajagna entre ny tsiraikaraika mba fagnamiazagna lanja an'le sangan'asa zany, ya, zay angamba zany ny hitako hoe zavatra raika tokony hoe asiagna mba Fa raha fanovana tsy kely. diso aho vao tsy ela teo ihany koa ianareo taty Tamatave reconnu au niveau an'ny ministère-n'ny kolontsaina sy ny serasera ihany koa nanome an'ireny karazana ohatran'ny hoe mari-pankasitrahana ho anareo izay ny ny art- ny mpanakanto teto Tamatave izay. Ya, tamin'ny Tamin'ny fahatongavan'ny PPRM moa, tamin'ny fahatongavan'ny PPRM teo zany nisy fizaragna mari-pankasitrahagna ho an'ny zareo zokibe efa elaela, ho an'ny zareo zegny inscrit akao amin'ny culture koa zany, misy an'izay koa moka zany le izy. De aketo moa zany za magnararaotra miarahaba anjareo jiaby zay nahazo mari-pankasitrahagna tamin'igny. Tohizo zalahy fa tsara fa zay mihitsy le mahatsara mba hoe zay le hoe Tamatave tsara e, raha jiaby tsara. Raha jiaby tsara. Ya, de karahan'zay de za angamba mino fa le zandry aty afara koa mbô hieza mbola hihavita hagnano ezaka mbola ambonimbonin'izay raha zay de mahafinaritra e, te antsoy foana zay aminareo zaza. Mahavelona ve ty resaka la musique ity? Matetika mierigna question zegny an, fa ataoko angamba hoe ny hamaliako ananjy angambany. Nareo manko ohatran'ny efa mipetrapetraka daholo mihitsy. Ny zava- ny zava-misy zegny anie, raha ny fahitako anazy, izy ity moa karaha karaha hoe entreprise ihany, karaha hoe entrepreneur ihany le artiste e, anao zany mi-investir agnatina raha raika, mety handeha, mety tsy handeha, raha tsy mandeha moa izy de mety afaka magnova activité hafa amin'ny fahitako anazy, fa hatreto aloha efa nanomboka 2011 tagny aho nanomboka nagnano lamozika, zao fa 2026 a, mbola agnatin'ny lamozika foagna antsika. Donc mahavelona zany reo an'ny Tidakeny manokana. Angamba aleo angamba ny tsiraikaraika angamba mamaly ananjy fa izy ndraikany efa maro a, ataoko hoe efa lasa baoana amin'ny lamozika ty. C'est quoi baoana? Lasa boss. Ah d'accord. Mpanambola. Mpanambola. Ya. Karaha zay fa tsika mbola tsy agnatiny e, tsika mbola le le forme avao fa tongatonga fa botabota fa Fa le raviny. le raviny Zay sisa. Ok. Zay le izy. Mankasitraka, mankasitraka ny Tidakeny a, anisan'izay hoe nandravaka an'izay fiarahana teto amin'ny Destination Malagasy izay a. De hoy izahay hoe aza misalasala ihany koa, de rehefa misy ny fotoana ihany koa andalovana any Antananarivo, ohatran'ireny interview izay efa nataontsika fa hoy izahay hoe tsy maintsy tafihanay any Tamatave, de anisan'ny tao anatin'ny lisitra izay napetrakay hoe aleo tony antsoina fa tony koa akama be sady aleo aloha tairina kely fa sao de variana any ambadika any studio any De foana de variana. mandeha ny resaka hoe efa tsy mihira intsony, efa tsy malaza intsony, efa zao intsony, de hoy izahay hoe diso zany. Diso zany. Dia mankasitraka anao dia mirary soa. Ah, anare nahatsiaro anah moa aloha voalongany indrindra no isaorako betsaka dia isaorako betsaka koa anare isan-tokantrano jiaby nagnaraka ny Destination Malagasy amin'ny fandalovan'ity Dakeny izao dia araka izy le koragnina zany moa ity tsisy raha mijanona zany e, mbola mandady ny trambo. Mbola mandady ny trambo. Dia izay, ny resadresaka izay niarahantsika tamin'i Tida. Fa mety fanononako anazy zay e. Zay vao mety izy, Zay azonao vao take mety. Dida. Eh. Dida kely fa zay vao Tida le izy. Tida. T. Fa Nefa antsika mety. efa niresaka depuis 2000 any ohatran'ny Dida foana no teneniko. Ah, dia efa tsy tadidiko fa Ok dia- ary e, Tida kely. Tida kely ihany koa le nalazalaza somary ohatrohatr'izay tao anatin'ny groupe izay. Be vehivavy be ny dikan'izay le ohatrohatr'izay izay. Ah. Sarongotana, sarongotana. Fa tsy haiko intsony amin'izao tsy Efa idirantsika iny. efa tsy karahan'izany izao fa efa miova. Hendry. Efa hendry, efa niteraka araiky, sady mitaiza, miasa. Ya. Azo boay kely zay za koa. Boay kely? Boay kely magnamerde be anahy koa zay. Hanaraka an'iza moa izy raha tsy hanaraka an'i dadany e? Ok, dia izay ny fiarahantsika fa dia mankasitraka antsika rehetra izay nanaraka ny fandaharana Destination Malagasy a. Tsy hay ihany koa ny tsy hisaotra sy hankasitraka an'izareo avy ao amin'ny Tsara Volo izay mpikarakara ny taovolo, ny tarehy aty Tamatave aty, any Tanambao 5 ny ahitantsika an'izareo avy ao amin'ny Tsara Volo ireo. Tsidinareo ny pejy Facebook dia tazanareo ao izay. Dia ankoatran'izay, Sacha Bambam, anisan'ny niaraka tamintsika ihany koa aty Tamatave ao anatin'izay fanehoana ny stylisme, styliste izay, dia kopakopa tanana be ihany koa. Dia ny partenaire rehetra tsy adinoina fa singaniko manokana aloha ny Orange Madagascar. Dia ny ekipa rehetra ihany koa tena torahako bisous satria combat be ihany koa. Izay vao tanteraka ity fiarahantsika taty Tamatave ity dia mankasitraka. Aza adinoina izay fiarahantsika ho an'ny rahampitso izay a. Chaîne sy Denise no arahantsika ao anatin'ny émission spéciale Saint Valentin. Bye bye.